Andavany an'ilay retrait tao na ilay fitoriana izay nataona mpitsara tany aloha moa zany an izay efa voaroaka tsy ho mpitsara intsony fa candidat tamin'ny fifidianana tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ihany koa. Vakio hatramin'ny voalohany ilay lalàna ramatoa ministra ary ianao amin'ny ministry communication fa tsy avocat avelao zany resaka izany ho an'ny avocat fa tsy hainao ilay resaka. Ny assignation zany an iantsoana Andrajoelina iseho fitsarana amin'ny fahaenina ny volana septambra amin'ny folora ao amin'ny braoan'ny président ny tribunal fa manina ny ao amin'ny braoan'ny président du tribunal. Lalatiana Rakotondrazafy, ministry ny sirasira, mpanohana mahafatrapoan'Andriamatoa Andrajoelina ary izy dia fototra anankiray mitazona ny sezan'Andriamatoa Andrajoelina tsy hozongozina. Eny an-tanakavanan'Andriamatoa Andrajoelina foana na amin'ny sarotra zany na amin'ny mora. Taorian'ny fanambarana izay nataony HCC manoloana ny fitoriana izay nataony Fandrisoa Herinaivo sy ny mpanaradia azy, nanome valinkavatra ho an'ny Fandrisoa izy. Mpitsara voaroaka tamin'ny asany moa no niantsony an'ny Fandrisoa Herinaivo kandidat ny latsaka fidiana filoham-pirenena tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo. Toy izao ny resaka nataony ministry ny sirasira: iny fanambarana nataony HCC iny na koa didim-pitsarana izay navoakan'izy ireo hoe voarefa tsy mitombina de tena rariny tokoa satria izay ny voalazany lalàna araka ny nambaran'ny ministry ny sirasira. Roa andro aorian'ny voahan'ny vokam-pifidianana no farany fanaovana fitoriana eny amin'ny HCC. Eo indrindra ministry ny sirasira dia manome lesona ny Fandrisoa Herinaivo mba hianatra lalàna. Izany hoe roa andro tsy midika hoe dimy taona teoriana vao andeha hitory amin'ny HCC. Izay nambaran'ny ministry ny sirasira tamin'ity valandresaka izay nataony ity. Mazava-be ny fanapa-kevitra didim-pitsarana iny an, azady no didim-pitsarana navoaka ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana dia nisoritany mazava ny 5/5 ao anatin'ilay fihezan-dalàna mifehy ny fizakana zom-pirenenana ny code de la nationalité. Andavany an'ilay retraite na ilay fitoriana izay nataona mpitsara tany aloha moa zany an izay efa voaroaka tsy ho mpitsara intsony fa candidat tamin'ny fifidianana tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ihany koa. Raha izy izay dia mifaharoa izay zava-dehibe indrindra dia nitenena ny HCC ihany koa an'ilay hoe efa lany andro zany e, efa forclus no filazany azy, izany hoe ny tsy dia mandalàna manan-kery mikasika ny fifidianana hoy ny HCC dia mametraka mazava hoe roa andro ao aoriana ny famoahana ny vokam-pifidianana tsy ofisialy ataony voamiera mahaleo tena misagnana ny fifidianana no ahafahana manao recours. Ny délai de recours zany dia 2 jours ihany après ny publication des résultats provisoires par la CENI. Ka roa andro tsy midika mihitsy hoe dimy taona teoriana. Ministry ny sirasira mahita fa fanakorotanana ihany no tia ny Fandrisoa Herinaivo atao raha hita fa manakaiky tokoa ny fifidianana. Resaka ny zom-pirenenan'Andriamatoa Andrajoelina foana no zavatra voizin'ny Fandrisoa Herinaivo, nefa efa mazava ny didim-pitsarana izay navoaka ny HCC. Fa nahoana no mbola mitady korontana foana ity mpitsara izay voaroaka tamin'ny asany ity araka nambaran'ny ministry ny sirasira? Aminay dia tsotra be ilay izy any hatramin'ny voalohany, tsy olana tokony hipetraka avy, tsy adevitra tokony hipetraka avy fa fitia te hanakorotana an'ilay processus électoral ny fahitana an'ilay hoe aminay izany dia manoeuvre dilatoire ihany na ohatrany hoe finiavana te handrirarira resaka fotsiny handrebireby fotsiny a ny hoe fanaovana an'izany karazana requête izany fa mazava be daholo ny voalazany lalàna e. Manoloany izany rehetra izany dia nivoaka tamin'ny fahanginana ny Fandrisoa Herinaivo: ny zavatra azo tsipihana mazava tsara, ny fitoriana natao teny amin'ny HCC dia tsy resaka nationalité ivelively fa resaka invalidation ny filatsako fidinan'Andriamatoa Andrajoelina tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo. Satria moa miniahodina amin'ny resaka nationalité foana ny resaka ity na atao amin'ny HCC zany na resaka nataon'ny ministry lalatiana Rakotondrazafy. Valinkafatry Fandrisoa ho an'ny ministry ny lalatiana dia tsotra: mifototra amin'ny article 68. Raha ohatra ka tsy mbola nahazo certificat de nationalité Andriamatoa Andrajoelina ka hatramintsika miteny izao dia mbola azo atao tsara ny mitory any Andriamatoa Andrajoelina eny amin'ny fitsarana raha toa ka HCC no tsy tompona andraikitra amin'izany fandraisana fitoriana izany. Ka noho izany,
Valinkavatra dia oka ministry sirasira anakombona vava satria izy dia ministry sirasira fa tsy avokat ary tsy misy zavatra hainy makasika izany lalana izany. Vakio hatramin'ny voalohany le lalana raha matoa ministra ary enao amin'ny ministry communication fa tsy avokat avelao izany resaka izany amin'ny avokat fa tsy hainao le resaka manjary teny telefona atreto aloha de article 68 no itondrana anazy ary izahay pitory eny anivon'ny fitsarana manana roa volana izahay a itoriana ihany koa eny anivon'ny tribunal civil anaovana an'izay exception anaovana an'izay fitoriana mikasika ny nationalité izay atreo fotsiny izany aloha de tapina ny domin'ny lalatiana nandefa valinkavatra ankoatr'izay ihany koa fa ny soerinevo mivantana ho an'ny ministry ny sirasira lalatiana Rakotondrazafy. Valinkafatra hafa mivantana ho an'ny ministry ny sirasira dia diso ny filazana hoe olontsotra tsy afaka manao assignation. Diso ihany koa ny filazana hoe tsy maintsy procureur de la République no manao an'izany. Diso izany satria ny olontsotra dia afaka manao an'izany raha ohatra ka misy ny ilana izany assignation izany. Tsy maintsy par voie d'assignation ny atao ny procureur de la République tsy manao assignation izany fa ny olontsotra ny manao assignation fa ny olontsotra izay manana intérêt no misaisira ny procureur mba hanokatra an'le action contre l'individu eo koa izany de efa mipetraka le valiny fa ny valiny argument ny lalatiana ny procureur de la République tsy misaisira d'office amin'ity zavatra ity fa ny olona izay manana intérêt no misaisiran'ny procureur amin'ny alalan'ny assignation ary nataonay koa izany assignation ny procureur izany a de efa voaray ny somatsara ny azy. Inona moa izany assignation resahana foana izany? Ndao hoe nontsika ahoana ny fanazavan'ny faniriso herinaivy mahagasika izany assignation izany? No, nandefa huissier izahay a nanao assignation. Izany assignation izany ho an'izay tsy mahafantatra dia fiantsoana amin'ny alalan'ny vatitany ny atao hoe assignation fiantsoana amin'ny alalan'ny vatitany ny convocation fiantsoana amin'ny alalan'ny posta izay alefan'ny fitsarana na fiantsoana tsy voatery alefan'ny fitsarana fa convocation fiantsoana tsotra convocation izany izy a tsy mandalo huissier fa ny assignation fiantsoana mandalo amin'ny huissier ka na manao sonia anao na tsy manao sonia anao na tsisy mandray io fa rehefa mipetraka ao an-tranonao le izy a misy olombelona mandray aniny eo na manao sonia na tsy manao sonia de soratany huissier a hoe un tel a reçu la copie au domicile de l'intéressé ho an'ity fi assignation zay nataona ity izany a de olona tao amin'ny présidence ny nandray azy. Vokatra n'ity fanaovana assignation na koa fiantsoana ity dia miorohoro izy ireo amin'ny fitsarana. Tsy te handray ity taratasy ity ny ao amin'ny fitsarana satria raha mandray an'io taratasy io izy ireo dia mety misy fiantraikana amin'ny asan'izy ireo sy ny talen'zareo any ambony any. Raha tsy mandray an'io dia matahotra ny vahoaka malagasy izy ireo sao dia hitrotra ny vahoaka malagasy tezitra amin'n'ity tsy fampanjakana sy tsy fampiarana ny lalàna. Vokatr'izay voatery tsy maintsy manilika andraikitra izy ireo laza ny sasany hoe ah tsy aty aminay fitsarana ambony no manao an'izany fa any amin'ny présidence. Any amin'ny présidence indray miteny hoe ah tsy izay aty amin'ny présidence fa any amin'ny toeran-kafa. Lasa ohatr'izany ilay izy ary mahalasa saina ihany ny toejavamisy eto amin'ny firenena. Na dia eo aza izany misy mandray ilay assignation na tsy misy, misy manao sonia izany na tsy misy dia tsy maintsy ahitam-bokany ihany izany. Ho voantso eny amin'ny fitsarana Andriamatoa Andrajoelina amin'ny 9 septambra 2023 mety hisokatra ho an'ny daholo be ny fitsarana ary mety hikatona. Fa ny zavatra azo antoka dia mandalo fitsarana izy manoloana ity resaka zom-pirenena ity. Tsy faly amin'ny faniriso herinaivy ny mpanohana fitondrana Andrajoelina satria faniriso herinaivy dia tsy manaiky raha tsy ampiarina ny lalàna amin'ny Andriamatoa Andrajoelina amin'n'ity famitahana avolenta izay nataony Andriamatoa Andrajoelina ity. Mitory any amin'ny fitsarana avomboana lampanorenina faniriso herinaivo. Raha ohatra ka tsy mahomby izany dia mitady lalana hafa indray. Mifindra iry amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany
raha ohatra ka tsy mahomby izay dia mitady lalana hafa indray. Izay foana ny fanirisoerinay vao tsy avelany vitavita izany raha ohatra ka tsy miatra ny lalana. Eto ampamaranana, anisan'ny miady ho an'ny malagasy rehetra izay tsy afaka miteny, tsy mahafantatra ny tena lalàna misy eto amin'ny firenena i fanirisoerinay vao. Tombony ho an'ny malagasy izay matahotra ny hiteny ny fisian'ny fanirisoerinay vao. Na dia izany, tsy irery izy, efa misy izao ny antoko politika mitsangana anohitra ny zavatra tsy mety, anohitra ny zavatra tsy rariny eto amin'ny firenena, ampiarina ny lalàna. Tsy laza antsika afa-tsy ireo kandida izay nanao sonia tsy manaiky ny filatsahan-kofidinan'Andriamatoa Filoha Andrajoelina amin'nyity taona 2023 ity. Ilaina dia ilaina ny fampiarana ny lalàna eto amin'ny firenena mba hampanjakantsika ny marina sy ny rariny eto amin'ny firenentsika. Inoana fa raha lasa tanitan-dalàna i Madagasikara dia tsy hisy intsony ny tsy maty manota. Zay ny videontsika androany, azadino misabone sy manisy j'aime ny videontsika amin'ny manaraka indray.